Vatsim-pitahiana, vatsim-pitahiana ho anao anio. Raisintsika ao amin'ny Salamo faha-86, ny andininy fahadimy. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Fa Ianao, Tompo ô, no tsara sady mamela heloka ary be famindram-po amin'izay rehetra miantso Anao. Amena. Ry havana, olona samy hafa tokoa ny ety ambanin'ny masoandro no ampiraisina sy asaina mifandray. Tsy ilaozan'ny tsy fitovian-kevitra izany, tsy ilaozan'ny disadisa izany fifandraisana izany, na eo amin'ny mpivady na eo amin'ny ankohonana na eo amin'ny namana aman-tsakaiza, ary ny mampalahelo aza dia hita taratra koa izany eo anivon'ny samy mpino. Rehefa tsy mifanantona intsony ny olona ka tsy mifamela noho ny antony maro samihafa fa mifampiziriziry samy manana ny marina dia miteraka fatiantoka lehibe izany. Manahoana kosa anefa ny an'Andriamanitra raha misy tsy fifankazahoana Aminy noho ny fahotantsika sy ny tsy fankatoavantsika Azy? Ny famelan-keloka dia fototry ny fitahiana. Raha miaiky ny fahotantsika isika ka manantona Azy dia tsy hoe mamela ihany Izy fa tena manadio ary manadino tanteraka izay nahatonga ny tsy fifankazahoantsika Taminy, dia ny fahotana. Ny fitiavana sy ny famindram-pony dia tsy hoe ampahany na voafetra ihany fa feno sy mandrakizay. Ahoana ary no hiasan'ny fitiavany aminao anio ka handraisanao tokoa izany fitahiana izany eo amin'ny sehatra maha afa-nenina anao ka tsy nahitanao vahaolana intsony? Mitodiha amin'Andriamanitra ianao ary mitalahoa famindram-po Aminy Ary derao ny anarany masina ary minoa fa omena anao maimaimpoana izany satria mahalala eo imasony ianao. Miandry anao Izy a, mangataha Aminy ianao. Amen. Vavaka isika. Misaotra Anao izay Andriamanitra o, fa tsapanay ankehitriny ny lanjan'ny famindram-po sy ny famelan-keloka avy Aminao. Izany indrindra no iantsoanay Anao ankehitriny Mba hahatsiaro fa olombelona ihany anie izahay e! Mitafy ny nofon'ny fahalovana izahay. Manota foana izahay na dia vao mihiratra ranomasonay. Ary izany no mahatonga anay ho takona aminay ny fitahiana. Tsy tanteraka aminay ny teny fikasana na ny promesse izay hataonao aminay araka ny soratra masina. Saingy kosa Jehovah Tomponay, Ilay Andriamanitra Rainay izay any an-danitra, miangavy Anao izay noho ny amin'ny Anaran'i Jesosy Kristy Tompo, mba ho sasanao sy ho diovinao izahay amin'ity andro androany ity ho afaka amin'ny fahalotoanay rehetrarehetra. Ary mba ho andro ahitanay ny voninahitrao hamirapiratra ity andro androany ity amin'izay ataonay rehetrarehetra, ary dia mankasitraka Anao indrindra izahay ary ny voninahitra dia ho Anao irery ihany. Amena.